Aza tanisaina aminy intsony reo tiany tsy tsaroany. Mba omeo topimaso izy f'efa tsapany ny hadisoany. Efa marefo ny eritreriny, mahatsiahy ny ratsy natao. Mbola mangirifiry ny feriny fa mody mba tsy apotrany ianao. Raha nalahelo intsony izy f'efa tsakony nenina. Ny azy mivay marary sy mangidihidy efa tsy takona afenina. Aza angarihana intsony f'efa lavo izy sady miaiky resy. Efa voatsindrona ny fony ka na ny rà mikoriana ary efa mihoa-pefy. Tsapany mantsy izao le ratra anaty tsy hita fery. Tsapany ihany koa fa ny varavaran'ny fonana no malalaka fa ny famelana tery. Aza imezana intsony izy f'efa nazy ny henatra sy ny baraka. Efa mibanjina ny tongotrao izy ka pio re mba hitraka. Fa diso tety an-tany izy, miandrandra indra fo. Ranomaso tena izy iny, leon'ny ray mba te ho roa. Ka mba vahao ary ny fatorany, mba tolory azy ny anjarantsika. F'efa mangidy ny rorany, ka na ny matory zara raha mikipy. Efa voaisa ny kintana, amin'ny enjiky ny eritreritra. Mba tiany ho ahintsy ny vintana, ka ny ratsy natao atokan'hevitra. Dia mba iray ny tsara vitany sy ny famelan-kelokareo. Ka hiteraka rindran-kira tsara tonony sy tononkalo tsara feo. Fa betsaka ny andrandrainareo amiko nefa vitsy ny ananako. Ô ry zareo a, mafiatiko io tsy midika inona fa solon'anarako. Fa raha nisy zavatra nahasorena nataoko, valio amiko f'aza-pahalalana an-janako. Fa raha tsy nandria ny fatairako ny tontolo misy ahy, dia toa ny lozan-drariny izay misy manodidina voan'ny homamiadam-panahy. Adin-tsaina sa hakiviana, toa arina ray ihany. Ilay dingana ray no heverina ho amboara rehefa zohiana kay tomany. Fa raha miposaka amin'ny masoandro hamelom-panantenana, dia tsy eo ny akama afaka hizarana tsirom-piainana ao anaty fahantrana. No eto amin'ny masoandro nody mifendrofendro ka mipoitra indray ny volana. Indrisy fa maizina izy androany ka nikitan-davitra nizarako olana. Mba tsy tiako maizina ianao ry alina mangina, mitondra aizi-kitroka, mampatsiahy ny ratsy vita, manamena ny maso tsy titsoka. Any anaty torimaso angamba vao mba tsy hiafiafy. Loza fa taitra tapoka na ny nofy ratsy. Ho zaraina sa ho afenina, toa tsy mety ho voavaly. Ho hazavaiko ohatry ny amin'ny ahoana ary hoe zaho anie aty mijaly. Mitaray tana-miepaka angamba, aleo ekena, ry zareo moa efa olo-maventy, tram-pahendrena. Tonga indray ary ny androany nolazainareo omaly hoe rahampitso, ka na ny rariny sy hitsy mifandaka toa marina sy diso. Dia nanome anjara tsiky ho an'ny mpiara-belona rehefa ory anaty any. Miezaka mibanjina habakabaka no misento hoe hesy ary tany. Fa teo eo amin'ny toeran'ilay mamiratra nefa izy efa vita sedra. Ny anah ny fatorana mbola eo am-bozonana miandry hoe hisy handaka ve ny seza. Fa lavitry ny ankohonana ny eritreritrao ka na mety tanterahana ara lasa rado tsy fanao. Ny tsotsorin-dry zareo amin'ny tsotsotra hoe aza manaiky resy tsy miady. Sarotra anefa ny fanatanterahana raha kely ny tolotra noho ny tinady. Aleo ary ho araraotin'ireo milaza ho manam-panahy ny tsy fahatakarana. Ho avy hono ny farany ka izay tsy mampitombo ny fananany tsy hahita fahasambarana. Fa leo zaho eto ihany, mafiatoka ara-pehezanteny, maditra ara-pitafy, fa mankato teny ray sy reny. Fa na dia izany ara, ny akoho ary hono misotro rano ka ny kely azony andrandraina, ny tena moa mba olombelona ihany ka mibetsaka ato am-po ny lazaina. Tsy sanatria ihany koa hoe tonga lafatra ry zareo fa tonga saina tamin'ilay teninareo hoe mandehana teny mbola malaina sy hoe ze nafafinao androany hariva anie nitsinjainao maraina fa na misy fahazotoana tsy afaka hamboly amin'ny tany karakaina fa ny tena moa nanamafy saina ka nanesika fasika anaty mofo dipaina nefa rehefa narary ny nify mbola tany no nitaraina. Eto am-pamaranana, mbola betsaka ny tsy takatro, vokatry ny mbola tsy fahamatorako. Koa raha nisy manafintohana ny fiteny sy ny soratro, ny teniko ny ario fa aza ny tenako, ifonako re ny fonako.